Miarabantsika rehetrarehetra indray a dia manona ny fiatanan'i Jesosy Kristy a anapaka any am-pontsika tsirairay rehetra any. Mba hiresaka kely ny Qatar 2022 isika ka tsika lesona ny Coupe du Monde 2022 izany. Tiako ny mampatsiahy antsika ety am-piandohana fa ity resaka Coupe du Monde ity a dia efa religion izy io. Ary izay mihitsy ny tena tanjony izay namorona azy io a hatrany am-piandohana. Izay le farany tantsainry zareo elita ambonimbony ao asosie foana amin'ilay esprit fanjakana bibidia sy ny faux profeta bibidia. Efa nisy fotoantsika nanazavan'izany. Maninona no miteny hoe religion culte ity resaka footbal ity? Fantatsika tsara fa ao amin'ny foty a dia misy an'izany misy izany. Ao amin'ny foty a dia misy an'izany a Dieu de foot zany. La main de Dieu. Misy fotoana Diego Maradona namono baolina tamin'ny tanana izy, nafaty baolina tamin'ny tanana izany, dia ozy mipitantara ny tabataba be mihitsy nikikika ary natao horetany horendanitra tamin'ny media ny tele ny radio fa c'était la main de Dieu. Izany fotsiny ihany dia efa indisy afaka ilazako aminao fa religion ny foty. En plus n'izany dia rehefa hijery foty ireo mpiakohoka, ireo mpivenere, mpiadore, ploie, mpankalaza ny andriamanitry ny football, religion mondiale, satria izay le hoe championnat du monde de football, coupe du monde 2022, rehefa hivenere an'ilay andriamanitra ry zareo dia mando rakitra. Izay le vidim-pidirana. Ireny le frais d'hôtel roanao a, sy ny zavatra ohatran'ireny dia avy eo anao omeny devoly plaisir amin'izay ao anatin'ilay foty a izay le izay ohatra n'le mpino mandorakitra any anaty fiangonana ho fampandrosoana ny asan'andriamanitra. Ainsi de suite misy ihany koa ny sakrifisy efa miakatra ambony be le stade hitanareo tamin'ny football championnat du monde tamin'ny 84 France sy Brésil raha tsy diso a izay de nisy a ireo tafalatsaka tao anaty déception satria resy tamin'ity rompi Brésil dia ampolony maro 50 mahery raha tsy diso a namony tena tamin'izany. Efa nisy ihany koa ny faty olona teo amin'ny kianja Paria matin'ny famosika. Sakrifisy humaine daholo ireny fa sokafo ny masonao. Izay ilay esprit any demonia. Dia isy refere amin'ny toeran'andriamanitra foana hoe andriamanitra tsy toa nanolotra ny zanan'ilay tokana teo amin'ny hazo fijaliana. Sakrifisy famonjena aisionao fa ny demonia ihany koa dia manao sakrifisy a partira n'ilay religion mondiale football ity sujet antsika ity a amarinany fanahan' olona maro a any amin'ny fitomanina sy fikitromanify ainsi de suite be da be ny indisy afaka pinao ny resaka faty olona tamin'ny histoiran'ny oligangsa sy ny ohatran'izany a be da be oa maty tamin'ity resaka football ity fotsiny ihany ny very fananana ny tratran'ny morsubut tiako tenenina amin'izay a crise cardiaka nisy olobe tao Madagasikara tao efa tratran'izany. Bref religion ny football ary izay ny tanjon'ny demonia efa tanjon'izay ary efa bien rodé bien monté zay fitapitaky satana izay a hoentiny mamery anao a ka izay no antony anaovana arapelona amintsika hoe ity coupe du monde ity dia miaro hevipetry be mihitsy tsy vitan'izay ihany fa raha nandinika isika tamin'ireny ouverture tamin'ny journée d'ouverture ny coupe du monde Qatar 2022 iny omaly zany dia ny arahantsika nahita zanatsika aritra message subliminal vitsivitsy ary misy mihitsy a ny endrika kianja maka endrika fivaviana maka endrika masotokana l'œil qui voit tout ainsi de suite ilay endrik'ilay maskoty a manambara sy miprocure an'ilay geste satanika be da be sy ilay image amin'ny tenany baalina avokoa ry havany. Izany no anentanana antsika hoe mamaky foana baiboly manana ny fitarihan'ny fanahy masina mba tsy hahafahanao a
tafaroboka sy tafalatsaka ao amin'ny efipetsy ny satana toy ity resaka mondiala 2022 religion mondiala ity. Farany, malaza be mihitsy ary ankalazaina tsindrina be mihitsy atao mamirapiratra be mihitsy hoe tsy azo ataony misotro tokana, tsy azo ataony mitondra sinina logo LGBT, tsy azo ataony manao akanjo vestimentaire, tenue vestimentaire izany amoa tenue ho an'ny vehivavy zany mampiseho fitanjahana sy ny sisa rehetra, zavatra tsara izany. Izay le hoe atao le mamirapiratra fetsy be ny demoni, ary zay le manana ny toe-panahy araka an'andriamanitra fa mandany heriny. Zany hoe arosony izay enveloppe izay, arosony izay papekado izay, arosony izay zavatra mampirapiratra izay, de roboka daholo ny olona hoe tena tsara ireo katara ireo, firenena mendrika alay tahaka, firenena tena endrim-piderana, firenena mahate onina paradisa, satria misy tory be da be mafinaritra zany matsy ny zavatra tian'olona amin'izao fotoana izao. Oro anefa lay eo ambadika tsy hitan'ny olona mihitsy, fa ny statistika dia mamaritra fa any amin'ny 6500 ouvrier any hoanyny olona natao sakrifisa tao anatin'ny antsoina hoe travail dissimulé surexploité, nandevozina namony ihany tao anatin'izany asa izany. Tsy mifanaraka amin'ny sata iraisam-pirenena ny fampiasana ilay olona tao anatin'izany. Nandevozina, hitanao ro zany fanandevozina zany de ohatra ny tamin'ny andro ny farao, nandevozina ny zanak'Israely miasa nytery vozina, tsy mihinakanina, tsy mandray karama, mitanikandro 35 degré miasa manamboatra stade fotsiny. Le stade anefa avy eo a masonika, manana endrika l'œil qui voit tout, manana endrika fivaviana, manana endrika demoni bahal. Mbola tsy tonga saina amin'izany any ve tsika? Zany ve lay tratratrata itsika? Izany ve lay toavintsika fa hoe firenena mahate onina paradisa mahate ho ty? Satria misy an'ilay argument hoe tsy azo ataony mitondra loko LGBT, tsy azo ataony manao fitafiana maneho fitanjahana, tsy azo ataony misotro toaka. Fetsy ny demoni. Izay le esprit ambaran'ny Matio 23 hoe fasana milalotra fotsy, ny ao anatiny de rombaka fahalotoana kadavra, tatavaninareo ny moka, atelinareo ny rameva. Ry fariseo mpiatsara velatsihy, irenyreny esprit ireny zay ampitandrema ny baiboly atsika ary ampitana mesazy amintsika foana, mampita mesazy amintsika aminao sy hoa ny soratra masina hoe tandrema fa zao tontolo zao de tena malay fetsy. Ny menarana de fetsy noho ny biby rehetra, satana de fetsy noho ny biby rehetra. Ka amarana antsika azy a de amaky soratra masina isika, Jaona toko fahavalo andiny fahefatra amby efapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ianareo avy tamin'ny devoly rainareo ka izay sitraky ny rainareo no tianareo atao. Izy dia mpamono olona hatramin'ny taloha ary tsy mitoetra tamin'ny marina satria tsy misy marina aminy. Raha mandainga izy dia ny azo ny lazainy a satria mpandainga izy sady rainainga. Mafeny zavatra nyresantsika teo zany, mpamono olona izy, be da be ny olona sakrifisy humaine tamin'ny nananganana ny stady, be da be ny olona maty, vehivavy miasa ny koety a, miasa ny Arabia Saodita, miasa ny Libia, tsy eparny am'izany tsika malagasy, afaka mitemony an'izany reo victime ary manana horonantsarany am'izany tsika. Raha milaza izy de ny azy ihany nylazainy, tsy misy marina mitoetra ho aminy satria tsy manana marina izy. Izy de efa mpandainga hatramin'ny taloha indrindra, ary raha milaza izy a, raha mandainga izy de ny azy ihany nylazainy. Ireo lay taranaky ny devoly a, taranaky ny menarana izy ireo a, lay sujet devoalentsika eto hoe manana ny esprit farisien. Mody milaza izy fa hoe tsy azo ataony misotro toaka, mody milaza izy fa tsy azo ataony mampiseho sinina LGBT, mitondra logo LGBT, mody milaza izy fa tsy azo ataony manao akanjo maneho fitanjahana, fa raha milaza izy a de ny ao anatin'ilay esprit fasana milalotra fotsy a, ny ao anatin'ilay esprit lainga sy fitaka, ny ao ambadika de le famonoana olona exploitation a, ny
ny ambadika dia ilay fopartia ny ambadika dia ilay religion mondiale mampiakohoka olona amin'ny football mampiakohoka olona amin'ny mamona mampiakohoka olona amin'ny resaka egoisma ny gloara vonahitra sy ny sisa rehetra forahinao ngambany hafatra izay ny tianambara fa mirarosoantsika rehetra tandre mifamindranao a aza misaraka amin'i jesosy kristy da iny jesosy a mamirapiratra eo amin'ny voninahiny daholo sika rehetra filoma tompoko.